Misy secret maro koa reko mivoaka zany, reko mivoaka zany. Ary tsy ampoizintsika. Misy zavatra hipetrapetraka mihitsy hoe zao, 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 zao. Eh. Sensibilité prophétique. Avereno hoe sensibilité prophétique. Sensibilité prophétique. Ahoana? Nataonareo izay hahatonga an'ity tsy tafavoaka nefa izy mbola navita nianatra izy. Ahoana? Inona? Efa maro izay namana izay nalana hoe. Maro namana nalana. Eo a, ampy izay e. Eo a, eo a. Ianao io ia, ianao, ianao. Yay, fito vola isaiko voninay. Eo a, fito vola. Fito vola kibo fa voninay e. Eo a, fito vola tagnako izy jereo tombony io. Magnino tombony? Jereo tombony io. Jereo tombony droite io. Magnino tombony? Jereo tombony droite io. Ha? Jereo. Maninona ny tombony? Efa voninay io. Taminazy fito vola. Tongotra Eo a, droite. fito tao koa io fa navoninay. Ny charge saika ataoko amin'io. Eo a. Fito volana izy saika vonoinareo, dia fito taona koa izy saika vonoinareo, 17 taona koa izy saika vonoinareo, dia ahoana indray? Nataoko naratra fitiavana izy. Naratra fitiavana tamin'ny 17 taona. Saika novonoiko. Dia tamin'ny 27 taona ka. 27 taona izy izao. Amin'izao. Ho tapitra ity taona ity. Tsy avelako miaina intsony. Fa angaha vitanao izany? Aza migoka amin'ny fanjakako. Manisa fito aho dia mianjera ianao lasa ianao. Ay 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 ay. Efatra, dimy, enina, fito. Ahoana? Ahoana izy ao? Ahoana izy ao? Ahoana izy ao? Fito taona saika volana, fito volana tao an-kibo. Jereo tsara inona zavatra miverimberina. Chiffre sept. Fito, fito. Chiffre sept. Fito volana nisy loza. Fito volana tao an-kibo. Fito taona. 17 taona. 27 taona izy izao. Fa androany fotoana nafahana azy. Wow. Manisa fito a dia asiana tehaka acclamation. Izay manana an'ireto kakazo ireto dia kapaka kapaka kapaka. Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina. Andraso aloha fa tsy mahazo resaka. Henoy tsara ho aza, henoy tsara. Tsika io tsy milalao fa mandeha araka izay itarihan'ny fanahintsika. Araho tsara vao miteny hoe gauche de gauche, droite de droite, atsinanana atsinanana, mipetraka mipetraka, mitongilana mitongilana. Araho tsara. Manisa fito aho dia any amin'ny fampitony asiana feo na hazo na tanana na batterie ninin a dia n'iza n'iza nasiany olona tamin'ny chiffre sept dia ao anatin'izay septième isa izay dia misy fanafahana tahaka an'ilay hoe nodidinina impito Jeriko dia tamin'ilay andro fahafito a dia mbola niodina impito ihany koa dia nihoraka dia nianjera ilay manda. Izay ny code eto izao. Haleloia! Satria ny antony chiffre sept ny namelezana azy dia chiffre sept ny itiavana aminy. Zay eto la loi de l'équivalence. Fito volana tao an-kibo saika ny vonoana. Fito volana tao an-kibo aloha saika maty izay ny voalohany. Ah. Dia rehefa fito taona dia iny tongony io mbola ao ilay trace cicatrice teo. Dia 17 taona ratram-pitiavana, saika hamono tena. Dia izao izy 27 taona, manana programme ry zareo fa raté ilay izy. Amen, amen, amen. Izay mahatonga antsika miditra ao amina opération chiffre sept izao. Amin'ny fahafiton'ilay isa asiana feo. Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, n'iza n'iza amin'izay na nasiana tamin'ny chiffre sept, fito! Miorakora, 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 miorakora. Miorakora, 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 miorakora. Amen. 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 Mivadika zavatra tsara lay ilay zavatra ratsy natao taminao sy ny tononina taminao. Amen. Raiso izany dia inoy izany. Yeah. Ranabavy. Tsaroanao ve zavatra rehetra voateninao teo? Tsaroanao? Tsisy zavatra tsaroanao? Afaka fantatray ve firy taona ianao zao? 27 taona. Firy? 27 ans. 27 ans ianao. Fa tsisy zavatra tsaroanao zavatra voateninao teo? Tsisy. Inona zavatra tsaroanao momba na resaka chiffre 7 na zavatra fantatrao momba an'izay amin'ny fiainanao? Tsisy. Zavatra sarosaroko fotsiny. Eny ary. 7 volana tao an-kibo ianao, inona zavatra nisy araka ny resahan'ny ray aman-dreninao? Nisaraka papako ndraiky mama. Nisaraka papanao sy mamanao. Fa tamin'ny ianao fa 7 taona nisy inona? 7 volana zaho nirarano ile mandadindady reny de rarako tamin'ny vatako rano kafe zay. Dia mbola izy cicatrice hatramin'ny tongotrao hatramin'izao. Zay, rano kafe. Tamin'ny 7 taona ianao ka. Narary saika maty hono zaho. Narary saika maty. Tamin'ny faha 17 taonanao ka. Nisy olo tiako zay de. Namono tena ianao. Ewa saika hamono tena za. Ya, zay. Ka efa fantatra ilay izy fa zay mampatsiahy anao fotsiny. Dia amin'izao faha 27 taonanao zao, tian'ny devoly vonona anao amin'ity taona ity. Fa efa tsy vitany intsony ilay izy. Ya. Manaova fanatitra chiffre 7. Aza atao ela, chiffre 7. Za zao nahita zavatra niala fa mbola mahita kely aho zao. Mijery anah ianao zao, mijery anah fotsiny, mijere anah. Vao mijery anah ianao dia misy hery miampita any aminao. Za jerena, za jerena, za fotsiny mijery ianao. Asiana horakoraka mafy be. Parese, horakora parese. Rany Jesosy. Rany Jesosy avereno hoe rany Jesosy. Rany Jesosy. Avereno. Rany Jesosy. Avereno. Rany Jesosy. Avereno. Rany Jesosy. Avereno. Rany Jesosy. Tsangana. Todika aty. Ha? Tamin'ny herinandro ity za tongotrako marary. Tamin'ity herinandro ity tongotra anao narary. Tena tsy natamintsangana tsy Ya. afako mihitsy. Miréclamer an'ilay tongotra efa nasiana. Jerenareo tsara nge ilay izy raha lazaina vavy io. Isaky ny tonga, isaky ny mitombe chiffre 7 dia misy zavatra mahazo azy foana. Zay an, aza atao ela izay chiffre 7 zay, alitara zay. Alitara zay. Alléluia. Wow. Afaka ianao. Dia tanana mafy ho an'i Jesosy. Lasa, lasa. Firy taona ny tokantranonao zay? 6, oui, 6 tamin'izao hiditra 7 taona. Manaova alitara ho an'ny tokantranonareo, hiditra septième année ny tokantranonareo. Zay, misy dikany zay zavatra resako zay. Manaova alitara ho an'ilay tokantranonao. Hafa ilay chiffre 7 ilay resako zao, fa alitara manokana ho an'ny koa ilay tokantrano, chiffre 7. Tsy maninona na amin'ny taona miditra io vao ataonao zay alitara ho an'ny tokantrano zay. Zao.